Aloza mitatao ho an'ny zanak'olombelona raha tsy misy fandraisana fehipetra-diny izao eo amin'ny hifehezana ny tsiakaran'ny maripana. Saika maneran-tany dia hiajandiny izany fiakaran'ny hafanan'ny tany izany avokoa ary tafiditra ao anatin'izany isika eto Madagasikara. Izay ho izany nandritra ny telo taona tao anatin'ny sivisoroarivo sy raiky sivisoroarivo misy tetikasa momba ny izay fiatrehana ny fiakaran'ny fiovan'ny toetra amin'izay teto Madagasikara. Dia nahita izany a fa any amin'ny faritra Ambatondrazakiny a amin'ny fotoanany orana dia misy fotoana tsy misy orana mahitany tampoka izay tena manimba ny vokabary rehefa avy eo. Zavatra ohatran'izany izany a no tsy maintsy atrehntsika, dia tsika izany a tokony manana fomba fambolena izay afaka miatrika izany. Na dia anisan'ny firenena marefa izy Madagasikara dia azo atao tsara ny mandrindra sy mametraka paikady iombonana eo anivon'ireo asehatra sy samihafa. Finatra amin'ny roapolo sy roa arivo sy vaty akana maripana ihoatra ny farafabetsaka roa degre. Mba ho latsaka izay izany ny fomba inona ny fomba atao dia ny fomba fampokarana, fomba fampolena ohatra hoe agroekolojia fampokarana mihitra. Zany izao dia efa isan'le atao izany a izay fikirana betsaka ny gaz karbonika aty anaty tany mba tsy dia ampihena ny entina gaz karbonika mankeny amin'ny atmosfera. Izay izany mipera-tanjona ho an'ny Madagasikara dia lalana iray hiatrehana amin'ny fiovaovan'ny toetr'andro ny fampiasana ny angovoazovoizina sy fikajiana ny tontolo iainana. Nisaraka izany ny fikaonandoana tao teto ny arahana tamin'ireo sampana iraisam-pirenena ka namaritana ny fomba andrindrana ny tany sy ny ala ary ny fambolena ametraka sehatra samy tsinjo voary.